Motostore à Larby vous présente Mecamag. Tonga ary ilay fotoana izay nandrasantsika rehetra eto amin'ny fandarina Mecamag. Ny farany volana jiona lasa teo, izany hoe ny 7 sy 17 ny volana dia nisy ny hetsika izay nokarakarain'ny Motostore ary nampitondraina amin'ny anarana hoe Motostore Show ka tetsy amin'ny parking CCI Ivato no notanterahana izany. Maro ny hetsika izay hita teny an-toerana, isan'izany ny trano eva maro samihafa, nisy ny démonstration izay nataon'ireo mpanamory motocross ary farany fa tsy kely indrindra ny fifaninanana tamaniaka sy enduro izay tafiditra tanteraka ao anatin'ny championnat de Madagascar d'enduro 2019. Satria moa tontolon'ny moto ny resaka teto dia maro ireo fikambanana moto teto amin'ny tanàna no tonga nanohana ny hetsika. Toa andreo moto bold isan-karazany, ireo Harley Davidson sy Maxi Scooter, ny cross, eny hatramin'ireo karazana moto taloha toy ny mobilety sy ireo café Rasher, tao koa ireo club izay mpanao création moto vintage. Samy nampiseho ny mahizy azy avy ny tsirairay teto ka nahafinaritra ny maso ery ny mijery ireo karazany. Nisy ny parady izay nikarakarain'ny Motostore tamin'ny hetsika ity izay nandraisan'ny ireto club maro samihafa ka ny alady maraina izy ireo no ny fampitona teo alohan'ny vavahadin'ny kianjan'ny Mahamasina. Moto ny isa teo amin'ny 50 teo no nandray anjara tamin'izany ka saika ireto moto be tanjaka no hita tamin'izany, tao ny Boldor, ny Royal Enfield, ny Maxi Scooter sy ireo maro samihafa hitantsika amin'ny sary zao. Lavalava ny lalina no lalovan'izany parady izany ka niainga teo Mahamasina. Namakivaky any Analakely ary nihazo any Masay iny, teo no nisy ny fijanonana voalohany.
nizotra namonjy tany mozole avy eo ka namakivaky tao 67 hectare ary nandalo andotam-penaka raha andeha hiazony lalina vaovao tany tsara saotra. Naharitra ora roa teo zany lalan'izany ary ny tanjona moa dia hamonjy ny toerana nanaovana ny hetsika, izany hoe namonjy ny CCI vato. Nahavariana mpijery teny an-dalana rehetra teny ny nahita ireo motara marobe ny lahatra ireo satria tsy dia fahita amin'ny andavanandro. Rehefa tonga teny an-toerana kosa izy reto dia nilahatra samy naka ny toerana ka tao anatin'izany ny nisy ireo nanao spectacle kely tamin'ny alalan'ny Burn ho an'ireo olona tonga nijery teny an-toerana. Izay mahakasika ny paradiny fa eo amin'ny tontolo motocross kosa indray no andeha ho jerevantsika. Raha ny teo amin'ny tontolon'ny fifaninanana no asiana teny kely dia afa-tsy toy ny mahazatra antsika izany. Tanamaniaka no nampitondraina ny anarana ka circuit tracé tsy amin'ny lalantany fa goudron no nilalaovana. Ary nisy ny karazana obstacle maro izay tena sarotra lalaovana tokoa toy ny vatobe, ny kodiarana, ny vatakazo, ny conteneur sy ny maro hafa. Tao koa ny enduro izay toy ny mahazatra antsika ireny ihany. Saingy ny alavirana no samy hafa. Amin'ny maha championnat ity lalao ity dia maro ny mpandray anjara tamin'izany ary nisa 30 teo ireo ka nizara hosokajy maromaro. Alors ce matin, on a eu la première partie de notre événement moto qui intègre en fait les Motosport Show, c'est-à-dire la course de championnat Tanamaniacs. Ce matin, on a fait rouler les pilotes pour des essais de dynamique sur le parcours parking. On a fait des essais dynamiques parce que c'est un parcours artificiel et c'est une première fois à Madagascar, donc les pilotes ne connaissent pas du tout ce genre d'obstacle et donc on a donné l'opportunité d'essayer toute la matinée. Après les essais dynamiques, les pilotes sont descendus en bas, à 200 mètres d'ici, pour la spéciale sur terre, sur gazon, qui est le cross test. Et ça, par contre, la reconnaissance est faite à pied. Donc on n'a pas le droit d'essayer avant. Tous les pilotes sont allés faire un tour à pied. Et après, les officiels de la fédération ont donné le départ un par un pour prendre le premier chrono. Il y aura donc au total 6 chronos. Le premier chrono, ça a été ce matin. Le deuxième chrono, ça va être à 14h sur le spécial artificiel parking. Et pour aujourd'hui, on s'arrête là. Demain, ça va être la même chose.
tard dans la matinée, on va voir. Non, dans la matinée, on va voir d'abord les cross-tests. Donc la deuxième épreuve du cross-test. Et après, on remonte ici pour faire la deuxième épreuve de la spéciale artificielle. On fait une pause, on redescend pour le troisième tour, la troisième manche. Et on remonte ici pour terminer. Donc ça fait en total 6 spéciales chronométrées. Et le total des 6 spéciales chronométrées va donner le classement final par catégorie. Raha ny teo amin'ny Scadi 85cc dia nisy telo izy ireo ka nipetraka teo amin'ny larina voalohany Petit Jean. Mafo azy ny nanao ny tanà maniaka kanefa tafavoaka foana izy tamin'izany. Ioana kosa dia tsy nandray anjara tamin'ny ilay parcours difficile fa teo amin'ny enduro izy no nilalao ka teo amin'ny larina faharoa no nisy azy tamin'izany. Torak'izany koa Gino sy miaro tao amin'ny enduro izy reto no nanao ny fifaninanana ary nilatra tao amin'ny larina fahatelo sy fahaefatra.
Motostore à l'Arby, la ligne complète pour tout type d'achat de moto. Un espace de 2 ateliers de SAV, un large panel d'équipements et d'accessoires s'offre à vous. Distributeur dans toute l'île des marques Husqvarna, Sim, CF Moto et BMW. Motostore est représenté par 8 points de vente. Venez visiter notre showroom à l'Arby. Motostore, l'univers des motards à Madagascar. Tao amin'ny squad féminine dia tsy nahitana afa-tsy mpandray anjara iray tsy izy zany fa i Laure 43 minutes 55 secondes no fotoana vitany tamin'ireo lalao karazany roa ireo. Tá lindo, é ali. Tá raha nivokatra teo amin'ny squad vétéran teo indray tao anatin'ny épreuve roa dia niady be ny fotoana teo amin'ny Paolo ilay mpanamory Husqvarna sy Nicolas satria dia 3 secondes monja no elanelana teo amin'ny izy mirala ary mbola nilatra teo amin'ny larina 10 sy 11 teo amin'ny général kosa ireto farany. Niezaka ihany Nicolas 5 teo amin'ny parcours difficulté izy no sahirana kely.
nanaraka teo amin'ny larina fahatelo kosa i fanfan nanenjika mafy izy tao amin'ny enduro raha sahirana teo amin'ny tanamaniaka taraiky 5 minutes tao arinany fanfan kosa i Sandro raha nanao 24 minutes sy 9
raha 23e place ny général kosa i Roland Ratsiraka dia mbola tafavoaka teo amin'ny larina fahadimy nyity sokajy ity izy. Ity farany izay tsy tazana elaela tao anatin'ny tontolon'ny cross noho ny accident izay nahazo azy tamin'ny premier manche taona 2024 ka izao hitantsika niverina ny lalao izao indray. Tsara fantasika aloha zany fa voalohany ny zavatra teto ohatran'ity ta Madagasikara. Jerevonareo ny zavatra manahirana ohatra ty pneu ngeza be ty zay akarana dia aveo le vatovato reny dia miakatra ambony le conteneur miakatra ambon'le zany hoe fomba fanaovana moto hafa mihitsy zany ary le tena olona manana traikefa sy manam-pahaizana be reny tena mpanao an'izao. Dia kanjo moa misy eto amintsika izy androany dia zavatra nafinaritra be dia maro be ny koa ny olona nandray anjara tamin'le zavatra sarotra be ty aloha vitsivitsy ihany zay nandray anjara fa le fandraisana anjara amin'le carnaval motard be dia be nandeha teo dia ny message tiana pasina moa zany dia hoe ny olona rehetra afaka manao daholo dia mety manahirana satria somary lafo moto fa misy fanarahana foana afaka atao miaraka amin'ireo mitantana orinasa mivarotra moto ireo ary indrindrandrindra tsy tsara tsika mandeha mafy be any amin'ny bypass anina fa so misy loza fa ny tena rehefa ty andeha mafy zany dia aloha manao compétition zay na mitondra scooter na mitondra inona fa samy ty vitesse daholo zany fa mila mitandrina afa-po tanteraka ako satria maro ireo olona tanora tsy tonga fa na ny anjera na sarotra loatra dia tsy mahasaha sy ny sisa dia tsika mba efa zokizokiny ihany kanefa ny tonga ka donc zany nisy olana kely indray mandeha fotsiny fa ankapobeany zany milamina mahafinaritra. Raha ny teo amin'ny vokatra teo amin'ny vétéran 1 kosa indray dia lasa nitsitsiny loha laharana ary teo amin'ny laharana fa efatra ny classement général no misy azy. Ity mpanamory ity izay sady nandray anjara tamin'ny championnat no ihany koa ny filoha fédération ny motocross 15 minutes 51 secondes no fotoana vitany tamin'izany. Nahatratra be ny lalao androany nisy ihany ny anjera fa ny tsara marihana angambany aloha dia niakatra ny vao ampilalao malagasy tamin'ity indray mitoraka ity. Voalohany nisy obstacle artificiel ohatran'izao sady hita hoe nafinaritra ampijery sady betsaka ny tonga dia maneho fisaorana ny mpikarakara tena nafinaritra. Afa-po raha ho anahy manokana afa-po nisy fianjerana vitsivitsy fa zany hoe tsy dia gravy faly koa mahita ny mpilalao be da be nandray anjara raha fijery côté fédération dia faly ihany koa satria
betsaka ny laza hoe tsara verina matetika ny zavatra ohatr'izao. teo amin'ny larina faharoan'ity sokajy ity no nahitana ny pronobis raha toka fa 12 izy teo amin'ny général mafoazy ihany koa ny tana maniaka tamin'ity. namarina ny top 3 kosa i Tarzan raha tara 9 minitra be izao tamin'ny pronobis izy ary 21e place izy teo amin'ny général. izay ro ny teo amin'ny zala vétéran fa andeha hojerevantsika indray ny teo amin'ny sokady junior are ifofo no nandrobaka ny loha larina teto 15 minutes 19 secondes ny fotoana vitany tamin'ny dingana faharoa ary fahatelo izy raha teo amin'ny général. ity tovolahy ity dia tena mbola tanora tokoa kanefa efa nahavita zavatra tsara azo lazaina fa tanora ho avin'ny tontolo motocross tokoa raha ifofo manokana. Marco kosa eo amin'ny larina faharoa an'ity sokajy ity samy mahery na ifofoana i Marco fa na dia mbola tanora toy izao aza dia efa mahavy ny feniarany crossade ary 16 minutes 14 secondes no vitan'ny Marco tamin'izany. narahiny Cédric 45 secondes tao aorinany kosa i Marco combat be raha teo amin'ny fotoana vitan'izy roa lahy ireto. na dia mbola junior aza reheto mpanamory ireto dia tena niady be teo amin'ny 12 premier ny général avokoa izy rehetra. raha nivokatra teo amin'ny catégorie 2 kosa indray are raha fa fito David teo amin'ny classement général dia lasa ny voalohany teto amin'ity catégorie ity mpanamory ity izay tsy tazana ny lalaona andritry ny efa taona noho ny antony maro samihafa ka izao izy miverina izao indray. C'était que du bonheur quoi. Moi personnellement, moi je suis satisfait, surtout que ça fait 4 ans que je n'ai pas fait de compétition, donc ouais non je suis carrément satisfait, ouais, complètement. Ok, merci. Je me suis bien amusé. Ok. À l'année prochaine hein. Ok. Merci bien. Narahiny Fayaz raha fahatelo ambin'ny folo ninitsy azy teo amin'ny général ka 18 minutes 43 secondes no vitany dia izao nametraka azy eo amin'ny larina faharoa amin'ny catégorie 2 izao.
James kosa ny teo amin'ny 3e place ho an'ity sokajy ity. Teo amin'ny catégorie 1 indray dia tena nafana ny combat teo amin'ny Mathias sy Ranty. Ranty ilay mpanamory tombon-daka tamin'ny taona laza satria dia nitovy ny fotoana vitan'izy roa lahy ireto raha samy 14 minutes 27 secondes. Somary very kely ny fotoana vita Mathias teo amin'ilay tanamaniaka ka nanenjika izy teo amin'ny enduro ka izao ex-aequo izao. Izany hoe izy roa lahy ireto ny voalohany teo amin'ny général ary mbola voalohany teo amin'ny ity sokajy ity. Zany misaotra n'Andriamanitra dia misaotra ray aman-dreny, misaotra ny tondra nanotrina koa dia surtout misaotra ny Motosport tamin'ny organisation sy ny accompagnement. Dia ty aloha zany tena marina hoe tsy mahazatra satria teo nisy ny azoazo kely, nisy ny pneu, zavatra tsy dia fahita, nisy ny vato, moa ny surface koa goudron dia somary sarosarotra kely satria izay zatra eo amin'ny tany. Fa bon, nety ihany lay izy ny farany. Afa-po tsara sady ny organisation tena nety moa le izy anatin'ny 2 parties zany hoe partie somary sarosarotra dia ary partie rapide dia tsara be le izy. Raha ny marina dia tsy mbola nahazatra ny retim-panamory eto amintsika ity lalao tanamaniaka ity kanefa na izany aza dia faly avokoa ny rehetra niatrika izany. Dia izay indray ary no azo natolotra ho an'ny androany fa amin'ny herinan'ito izao isika dia hanaraka indray ny championnat de Madagascar de slalom izay natao tetsy amin'ny boulodrome Bevalala izay nokarakarain'ny club MSA. ID Motors sur la route d'Ic vous a présenté Mécamag.